Miarabanao ny tokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoana izao toy izao ny sara azo avy amin'ny zana-bolana sy ny mety ho foronana amin'ny ankapobeny mahakasika ny toetry ny androntsika amin'ity herinandro ity araka ny hitantsika amin'ny sara aloha dia mbola hitantaratra hatrany ny tsioky ny varatraza zany ho an'ny havoakany sy ny ilany antsinanany nosy nefa etsy andaniny ihany koa dia misy ny fikorotanana any ambony tsy takamaso any ka manakorotana ny toetry ny andro ihany koa izay amin'ny ankapobeny ka manoloan'izay dia somary ahitana fifangaroana toetrandro zany mandalo eto Madagasikara indrindra atao anatin'ny 3 andro avy mety ahitana an'izay voninandro ririnina izay ihany aloha amin'ny ankapobeny zany ny maraina be nefa etsy andany ihany koa dia miandry ny orana tandrifin-drahona raikotroka indraindray amina toerana sasany saika hita izay any amin'ny morontsiraka atsinanana sy ny ilany andrefan'ny Madagasikara ary ho an'ny voatany ihany koa mety ahitana an'izay tandrifin-drahona raikotroka izay tatsika rehefa avy eo moa ny tena mahakasikasika an'izay fa manoloana izay rehetrarehetra izay aloha dia somary isy hatrany zany aloha ny maripana midina ho an'ny avoatany atao anatin'ny 420 ora hoavy fa tombanantsika miakatra tsikelikely kosa izay manomboka ny alarobia anoany sy ny alakamisy moa zany any amin'ny farapariny herinandro iray no mety atombanana miverina midina izay maripana izay indrindrindrindra ho an'ny avoatany sy ny ilany atsinanany nosy no mety tena hitrangan'izay etsy andany ihany koa dia misy an'ity rahona hitantsika ato amin'ny ranomasimbe indianina izay manatona miandalana ny morontsiraka avony atsinanany nosy koa ka mety hitondra rotsakorana manatombo kokoa amin'ireo morontsiraka ireo vokatr'izay dia misy aloha ny afampitandremana no ny abiatsahana rotsakorana miatra aloha an'ny morontsiraka atsimo atsinanany Madagasikara ho an'ny morontsiraka ny faritra atsimo atsinanana izay ary ny distrika ny Taolagnaro ho an'ny rapisika mety manodidina ny 50 hatramin'ny 100 milimetatra ny rotsakorana andrasana toetra amin'iny morontsiraka atsimo atsinanana Madagasikara iny ho an'izay rapitso izay manoloan'izay dia entanina aloha zany ponina anaraka n'ireo toromarika izay omen'ireo manam-pahefana isa tokony amin'ireo toerana na distrika voakasika an'izay mety ho abiatsahana rotsakorana izay ny mahakasikasika an'iny fa toy izao ny toetry ny androntsika ho an'ny rapisy vao maraina dia isy hatrany aloha ny tandrifin-drahona na ny orana malefaka ho an'ny morontsiraka atsinanany Madagasikara iray manontolo ho an'ny faritra Ambatsoa analanjirofo atsinanana mitatra hatrany amin'ny faritra atsimo atsinanana ihany koa izay sy ny faritra anosy indrindra ho an'ny morontsiraka moa zany ho an'ny morontsiraka faritra melaka ihany koa dia mety ahitana tandrifin-drahona rapiso vao maraina be zany fa ho an'ny atitan'ny faritra melaky ny faritra mena be ary ilany andrefan'ny avoatany mandraondraona ny andro mety hisy ny tandrifin-drahona mandalo ao anatin'izay ny ambiny kosa dia tombanana omaina aloha ny andro ho an'ny rapiso tolakandro misy hatrany ny orana tandrifin-drahona hitantsika any amin'ny tapany avaratry ny Madagasikara faritra Ambatsoa sy ny atitan'ny faritra Savary ny atitan'ny faritra Idiana mety hoarahina kotroka kosa ary ny orana ho an'ny faritra atsimo atsinanana vatovavy ny any amin'ny faritra Fifaliana sy ny morontsiraky ny faritra anosy misy ihany koa ny tandrifin-drahona misokotoko ho an'ny avoatany sy ny atitan'ny faritra menabe atsimo andrefana ary ny any amin'ny faritra androy izay mety hoaraikotroka ihany koa indraindray mety ahina ihany koa ny sina avandra ao anatin'izany indrindrindrindra ho an'ny morontsiraka atsimo atsinanany Madagasikara iny ho an'ny ambiny kosa dia tombanana omaina aloha ny andro amin'ny ankapobeny ny maripana voavinavina ho amin'izay rapitso izay mbola somary ambany hatrany aloha ny maripana hitantsika satria dia manodidina ny 20 ka hatramin'ny 20 degré celsius ho an'ny avoatany eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 30 degré celsius kosa ho an'ny morontsiraka atsinanana milatsaka hatrany amin'ny 20 zany izay ho an'ny morontsiraka atsimo atsinanany Madagasikara iny ho an'ny ilany andrefana kosa dia 20 ka hatramin'ny 13 degré celsius ny maripana voavinavina ho an'izay rapitso izay ny toetry ny andro voavinavina ho an'ny alarobia misy hatrany ny rotsakorana indrindra amin'ny tapakandro ariva hitantsika ho an'ny avoatany izay misitokotoko hatrany aloha izy raha ho an'ny avoatany faritra Vakinakaratra Morimania Bolava sy ny any amin'ny faritra Matsiatrambony Orombea ary ny any amin'ny faritra anosy sy ny atitan'ny faritra atsimo andrefana ihany koa mety mbola ahitana an'izay rotsakorana izay ihany koa ny any amin'ny morontsiraky ny faritra atsinanana sy ny faritra Ivatovavy Fifaliana ny faritra atsimo atsinanana ary anosy izay araikotroka hatrany aloha amin'ny ankapobeny raha ny vinavina hatrany misy ny tandrifin-drahona mahalana ho an'ny faritra Ambatsoa analanjirofo ny tapany avaratra amin'ny faritra Alaotra Mangoro amin'ny faritra Savasy ny any amin'ny faritra Diana anoany ny ambiny kosa aloha dia mety omaina ny andro amin'ny ankapobeny ny maripana voavinavina amin'izay andro ny alarobia izay
dia manodidina ny 1 ka hatramin'ny 20 any havoatany ary 20 ka hatramin'ny 30 kosa ho an'ny morotsiraka atsinanan'ny Madagasikara ary saika mahery ny 30 degré celsius kosa izay any amin'ny tapany andrefany anosy iray manontolo iny. Ho an'ny alakamisy ary amaranantsika azy dia mety hisy ny azavona vao maraina ho an'ny atitany andrefany nosy iray manontolo mitoetra ny orana efa ahitana fianahana kosa nefa izay amin'ny ankapobeny ho an'ny tapany atsimo atsinanan'ny Madagasikara. Ho an'ny tendrony avaratry ny nosy indray zany zao no mety ahitana an'izay tandrivindraonao ray kotroka izay indrindra ho an'ny faritra Sofiasy ny any amin'ny faritra Idiana ary ny faritra Sava mety ahitana an'izay ihany koa ho an'ny morotsiraka na ny faritra avoany atsinanan'ny nosy toy ny any amin'ny faritra Ambatsoa, Analanjiro sy ny faritra atsinanana. Ny tandrivindraona tsotra kosa avy navinaina hitoetra any amin'ny faritra alaotra mangoro ny ambiny moa zany dia maimporany avinavinatra ny maripana ny androny alakamisy izay tafiakatra hatramina 20 degré celsius ny maripana ambony indrindra avy navinaina eto amin'ny avoatany misy fiakarana ihany koa izay ho an'ny tapany atsimo atsinanan'ny anosy ho an'ny ilany andrefana 20 ka hatramin'ny 30 degré celsius ny maripana avovinavina amin'izay androny alakamisy izay hatrany. Izay ny météo tamin'ity an'io ty ary raha pisindray fotoana manaraka veloma tompoko.